Mpilalao sy mpankafy baolina kitra. Firenena tahaka ny inona no tianao hivoarana? Misy fandriampahalemana, resy ny kolikoly, andrim-panjakana mahomby. Ndao hiditra kianja manatratra ny tanjon'ny fampandrosoana lovainjafy. Fanatanjahantena ho an'ny tanjon'ny fampandrosoana lovainjafy. Eo ambany fiahian'ny Ministeran'ny Tanora sy ny Fanatanjahantena. Commune Alakamisy Fenoarivo, Mutuelle du Personnel de la Cnaps, Groupe Filatex, Consulat d'Espagne ary ny PNUD. Federasiona Malagasin'ny Baolina Kitra manolotra anao lalao baolina kitra iraisam-pirenena, Cnaps Sport, tompondakan'i Madagasikara, hihaona amin'ny AE Ramassa, Barcelone, Espagne, ny alahady 22 avril amin'ny roa sasany tolakandro eny amin'ny kianja iraisam-pirenena Cnaps Vontovorona. Vidim-pidirana, gradin 1000 ariary, tribune latérale 3000 ariary. Maimaimpoana ny fidirana ho an'ny 2000 tonga voalohany. Ny vola azo dia hanohanana ny asa sosialy tanterahan'ny fikambanana Yamuna eto Madagasikara. Ndao hiditra kianja manatratra ny tanjon'ny fampandrosoana lovainjafy. Tongava maro!